isika rehetra fantoka ho Jesosy ankehitriny araka ilay tenin'Andriamanitra teo dia angatao izay tianao angatahana amin'ny fahomeny ianao izany fa tiako ianao hifantoka fotsiny ankehitriny dia tsika hanome voninahitra ilay tompony tompo sy mpanjaka amin'ny mpanjaka ilay mipetraka ambony seza fiandrianana avo indrindra manapaka amin'izao rehetra izao ho azy rery ny tera sy ny voninahitra ho azy rery mihaja rehetra zao iaraka hitsokan'Andriamanitra indray mity maraindraina itya zao iaraka ny mivoninahitra ny tompontsika ataovy fonao feno fitiavana an'Andriamanitra zany halleluia halleluia ho an'ny tompo mpanjakatsy halleluia aoka ny vavanao ilaza hoe masina izy Mendika ianao mendrika noderaina loatra ianao Jesosy aho masina ianao masina ianao halleluia masina ianao tompo ianao tompo rainay mendrika noderaina ianao Jesosy mendika ianao manasantsika rehetra zay mbola miambadimbadika anao zay efa manaraka avy hatrany dia avy hatrany tonga dia mba manaova partage mba manaitra andreo namatsika mba mafantatra andreo namatsika zay mety mbola varimbariana partage eo afantariny zay rehetra olona akaikinao sy ny aninao rehetra mba hiaraka anaraka mivantana amin'ny fampianarana zay ataontsika eto indray androany aiza daholo tsika rehetra ndao hiaraka hiderany tompo a ndao hiaraka ny mivoninahitra an'Andriamanitra entany namana rehetra samby anaraka mivantana partageo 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 a ndao hiaraka hitsoka ny tompo a hiaraka ny mivoninahitra azy fa masina izy masina izy masina le Jesositsika masina le Andriamanitsika masina le mpanjaka ny mpanjaka halleluia mendika ianao mendika ianao masina ianao mendika ianao mendika ianao masina ianao mendika ianao mendika ianao masina sanatiny tananao dia irasantsika rehetrarehetra sotra fanamasina mivavaka eto anatrianao ndray zay tompo androany mametraka nyty fotoana ity eto ampelantananao Jesosy Kristy eo rakofana amin'ny ranao Jesosy ny fandahara rakofana amin'ny ranao Jesosy ny fandrenesana ny teny tario fanamasinao meteza ianao anendriny lelako indray ameanay zava-baovao ahafahanay mianatra ahafahanay mahita ny voninahitra ao sotra fanamasina tahinana izy rehetra manaraka mivantana tahinana ny zanak'Andriamanitra rehetra tsy ankanavaka tahinana reto vahoaka
zay manaraka mivantana am'izao an'izao mitenena Jesosy mampianara anay omeo anay ny fahasoavana sy hery ahafahany mitombo ndray amin'ny ara-panahy meo anay tompo le fahafahana mahita ny voninahitra ao amin'ny alalan'ny teninao oka iona aminao ndray zay androany Jesosy amin'ny alalan'ny teny oka tena andre mesazy mivantana avy eny an-danitra izahay ny asan'ny demônia rehetra manelingely manakatsakany ravanay mianarany Jesosy tononoko tompo le fitahinao le herinao le fahasoavanao iraikitra amin'ny tsiraray avy zay manaraka mivantana an'izao fampianarana izao mankasitraka tompo deranao zay manome voninahitra anao zay tompo malala averina eo anao fiderana fankasitrahana taio ara tompo zao fandarana izao taio ny fandrenesanay ny afatra taio ty fotoana androany ity mba hitondra valimbavaka hitondra fandresena hitondra fiovana mpiaina mahagaga amin'ny tsiraray avy sota dada malala mankasitraka anao zay amin'ny anarany Jesosy Kristy amin'ny anarany Jesosy Kristy oka ho tahina ianao oka ho mpandresy ianao oka ahita ny voninahitran'Andriamanitra ne ianao zay manaraka mivantana am'izao an'izao amin'ny anarany Jesosy Kristy amen. Miaraba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy sady manonona ny fiadanan'ny tompo amitsika mianakavy manonona fandresena manonona valimbavaka ary manonona fahatsarana sy fitahina avy any an-danitra miaraba anao zay eto Madagasikara miaraba ihany koa atsika rehetra ny ampitan-dranomasina miaraba naizanaiza misy anao am'izao fotoana izao miamomba fiangaviko ho atsika rehetra manaraka mba partageo amin'regny namatsika regny zao vidéo zao zany hoe mba partagenao zany le en direct misy an'le flèche kely à droite io iny fotsiny potserinao de manao anao hoe partage de misafidy anao aveo izy adon'olona tokony ho partagenao an'le izy mba entaniko zany aoka mba samby andray fahasoavana amin'ny alalan'ity lesona ity sika de raha misy namanao anatin'ny page facebooknao partageo aminy ity vidéo ity satria hitondra soa hitondra fanambinana hitondra fahombiazana sy fandresena lehibe ho atsika mianakavy le izy ka mamerina ny fiarabana ary manonona ny fiadanan'ny tompo amitsika rehetrarehetra isam-batan'olona tahin'Andriamanitra ne ianao ary efa nivavaka isika teo nametraka amin'ny fotoana ampelantanan'ny tompo mino fa ampitombo ny fahalalanao ndray ity afatra ity mino fa ampitombo ny fahendren'Andriamanitra ao anatinao indray ity afatra ity androany moa tsika de hianatra sekre hoe ianao io dia voromahery vous êtes l'aigle de Dieu voromahery aigle vous êtes un aigle de Dieu ny zavatra anankiray rehefa an'Andriamanitra tsy maintsy miavaka tadidio zany jereo tsara fa ozy izy ny baiboly hoe an Jehova ny tany zay rehetra eo aminy jereo fa ny tany zao mihodiny tsika tsisy mahita ary tsy misy olona fanina noho ny fidinany tany jereo fa raha voazavatra anankiray an'Andriamanitra tsy maintsy miavaka zay nampirisiko androany hoe atolory an'Andriamanitra ny fiainanao raha te hiavaka ianao miavaka amin'ny fahalebiazana miavaka amin'ny fahombiazana miavaka amin'ny fahatsarana miavaka amin'ny lafiny rehetra miavaka zany ane ny lovanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ka de ho hitanareo ndreo izy ao Malaki 3:18 ho hitanareo ndreo izy ny tsy fitoviany marina sy ny meloka de ny manompo sy ny tsy manompo ho hitanareo indray izy ny tsy fitoviany marina sy ny meloka de ny manompo sy ny tsy manompo jereo tsara zany fa ny manompo zany de amarin'Andriamanitra satria misy vokatra lasa miavaka zany ary isika zanak'Andriamanitra de mitondra fahazavana ianao zany tsy hitanao amin'ny tontolo ranofo fa amin'ny monde spirituel mitondra fahazavana ianao ianareo izy ny fahazavana tany zany hoe le fahazavana ara-panahy ao anatitsika le fahazavana ara-panahy manaraka anao zay tsy takona feniny fa tsy maintsy hita ho hitany ny fahazavanao amin'ny anaran'i Jesosy ao amin'ny Daniel 12:3 izy milaza an'izay ary zay endro izy de amirapiratra toy ny famirapiratry ny lanitra zay endro de amirapiratra zany hoe natao ho isy famirapiratana ny fiainanao natao ho isy famirapiratana mombanao rehetra amin'ny anaran'i Jesosy raha ny ten'Andriamanitra ny vakina ary zay mamerina ny marina amin'ny fahamarinana ozy izy de ho tahaky ny kintana zay mamerina ny maro amin'ny fahamarinana de ho tahaky ny kintana inona moa le kintana star zay le izy amin'ny teny anglais star tahaky ny kintana mandrak'izay dory
ny star zany zavatra miavaka hitanao zao ohatra misy mpihira regny ane star olona miavaka enao io koa zany star raha tia mamerina ny maro amin'ny fahamarinana ka tiako ny manamarika anao fa ny azavana no zavatra ainga ampandeha indrindra raha misy zavatra malaky mandeha indrindra dia ny azavana donc zany enao io naturel be ao anatinao ao ny afanganam-pandeha raha vakinao tsara raha manaraka tsara n'izany lesony zany enao naturel be ao anatinao ny afanganam-pandeha mba mianara mba mideklare isan'andro mianara mba manonona amin'ny alalan'ny vavanao hoe miatsara ny fiainako aingam-pandeha ny ara-panahiko aingam-pandeha ny fidiram-bolako aingam-pandeha ny fahombiazako satria zany voasoratra makasika anao aingam-pandeha ny azavana tsy misy mahery ary tsy misy maharesy azavana zany raha mbola vitesse ny resahana manontany tsara ny mpanao fizika ny mpanao science mahay tsara n'izany tsy misy zavatra maharesy ny afanganam-pandeha ny fahazavana dia raha vakinao koa ny Isaia 68 Isaia toko 1:7 Isaia toko 7:1 Salamo 7:5 Isaia 68 Isaia 40:31 Psaume 103:5 dia magnazava zavatra be da be iza moa izy ireo manidina reo zanao ny zanak'Andriamanitra zany dia hoarin'Andriamanitra amin'ny zavatra manidina tsy mihazakazaka tsony zany ianao fa manidina zany hoe tsy meda fa aingam-pandeha ka natiora napetrak'Andriamanitra ao anatinao ny afanganam-pandeha tongava saina fa ianao io manana natiora aingam-pandeha sahala amin'ny olona anankiray ny foronina ho vehivavy na inona zavatra mitranga na inona zavatra miseho ny vehivavy tompoko dia vehivavy mandraka zay raha sendra izy te hiova lehilahy dia lasa sarindahy fa ny tena marina izy dia vehivavy ka anao efa noharian'Andriamanitra ao amin'ny afanganam-pandeha aza manaiky ho simbany devoly itsony ny fonao aza manaiky ho simbany devoly itsony ny fisainanao fa ianao dia aingam-pandeha ao amin'Andriamanitra zay le izy ravana ianao zany le tsy miramina ary zay matetika ambeliteniko ampiangonina hoe ny zanaky ziona tsy miramina satria nateraka ho aingam-pandeha vakio ny tantaran'ny Noa tamin'ny safidrano fa rehefa aniraka biby tsidika ny tany jerevy tsara fa tsy tortine nalefa tsy angidina ny nalefa fa inona ny rana voromailala ny nalefa zany hoe zay engy sy aingam-pandeha regny ny nalefa zanao zany fa Andriamanitra rehefa aniraka olona Andriamanitra rehefa ampiasa olona Andriamanitra rehefa tianeny voninana dia mitady olona endry izy mitady olona aingam-pandeha izy dia enao io zany enao le olona ilain'Andriamanitra enao le olona tadiavin'Andriamanitra amen ho azavaiko aminao anatin'ny minitra vitsy hoe ohatrotry ny ahoana daholo moa zany ny toetoetry ny voromahery en tant que aigle zany ianao en tant que voromahery-n'Andriamanitra ianao inona daholo ny zavatra misy aminao inona daholo ny zavatra tokony iainanao inona daholo ny zavatra madinidinika zay tokony ho hita ao anatinao voalohany indrindra zany voromahery zany dia manambady tokany tsy mampirafy zay edy izy koa tianao tazomina le natiora mahavoromahery anao zay zany ny fiainana tokony iainanao manambady tokany hitantsika tsara fa raha miresaka an'izay hoe fanambadiana izay misy heviny ara-panahy ary misy heviny ara-nofo heviny anankiray ara-panahy aloha zany dia milaza ny baiboly hoe aza manan'Andriamanikafo izy fa izaho ihany fa izaho Jehova dia Andriamanitra saro-piaro aiza moa misina fahasarotam-piaro ao miresaka fanambadiana ao miresaka fifankatiavana ao ihany matetika misy an'izay ary zasy ianao koa dia voalazan'ny baiboly fa fofombadin'ny Kristy ianao zay menao na io zany ianao zany vous êtes fiancé de Jésus donc aza fitahana ny fiancénao aza fitahana ny olo-tianao aza fitahana le olona ampiakatra anao tsy hoela zay le hevitra ara-panahy aza manambady maro be fa raiky fo izaho izy no Jehova aza manan'Andriamanikafo fa izaho ihany donc zany ny kristiana anankiray manompo sampy dia mampirafy an'Andriamanitra kristiana anankiray manana zavatra tiana mihoatra no Andriamanitra dia mampirafy an'Andriamanitra nefa tadidio fa Andriamanitra ono dia saro-piaro mamaly ny eloko ny ray amin'ny zanaka amin'ny zafiafaka hatramin'ny zafindoalika zay mankala zay mahatonga ny génération matetika ianao tsy manantsiny ianao tsy nanino fa ianao aty afara no hiarana kapoka firofiry moa ny olona endahan'olona fotsiny amin'ny trano tsy ahoana iadivan'olona ny fanagnany
izy regny matetika tsy loza mahazo anao fotsiny fa nisy zavatra zay nataony ray aman-dreny tagny aloha tagny. Mety nanompo an'Andriamanitra izy nefa nanompo sampy ihany koa. Satria Andriamanitra hono dia Andriamanitra saro-piaro, mamaly ny eloko ny ray amin'ny zanaka, amin'ny zafiafy ka hatramin'ny zafindohalika zay mankala azy. Voasoratra anaty Baiboly zany. Ka raha tsy tianao hisy fiantraikany ratsy amin'ny taranakao ny fiainanao, aza mampirafy. Zay le hevitra ra-panahy zay. Ka ny voromahery manambady tokana. Raha ivavaka ianao, Andriamanitra irery ihany no itokiso. Aza miantehitra amin'ny zavatra hafa, aza miantehitra amin'olona, aza miantehitra amin'ny fahaiza-manao anao, aza miantehitra amin'ny vola, aza miantehitra amin'ny hery sy tanjaka, fa miantehera amin'Andriamanitra. Io ihany no tsy mandao anao ary tsy mahafoy anao mandrakizay. Ny herana io olo tianao io ary aoka mba iraikitra aminy ny alatsiny mony amin'ny fatapatapahana riavana manao zavatra tsy mora araka izay nisy fatapahana kely ny tao amin'ny lafiny internet mety enao aby moa ny tabataban'ny pasteur teo tsy misy maharatsy azy ka ao anatin'izay ho za teo hoe ny voromahery dia manambady tokana. Donc zany tokony ho ray ihany ny tomponao, tokony ho ray ihany ny Andriamanitrao, tokony ho ray ihany le Jesosy zay vavahanao. Mbola ao daholo ve tsika? So de fa niala ianao ny am'le fatapahana teo. Tokony ho ray ihany ny Andriamanitra ivavahanao, tokony ho ray ihany ny vadinao. Zay zany le izy misy heviny ara-panahy, de misy heviny ara-nofo. Teboka faharoa, ny voromahery ihany koa de ela velona. Voromahery dia ela velona. Manana karazana fa ela velona tsy hainao hazavaigny. Reo rehefa antitra de miverina agnatina kazy. De agnatin'iny fotoana igny izy magnitsam-bolo. Rehefa mintsagna le volo de verina tanora indray. Zay le mahatonga amin'ny Baiboly azy hoe ny fahatanoranao mody indray toy ny an'ny voromahery. Donc zany zasenao io tsy matimaty fahatany zany ianao. Zay le irantsika igny tsy maty amin'ny taogno ty. Manana ozitry ny faela velona ny voromahery. De zavatra zay nefa nampiraiketin'Andriamanitra aminao io, ianao zay meno anahy io. Fahatelo, ny voromahery dia avo fanidiny, magnembagna ambony. Ambony be zareo magnembagna. Ny martin, ny goaika, regny karazana vorogna fantanao regny de mbola ty ambanimbany aty izy regny no manidiny. Fa ny voromahery avana, tsy ty ambanimbany izy no manidina fa agny amin'ny faratampony agny izy no manidina. Ambony be ary tena grave be mitsy avo fanidina. Tsy tia toerana ambany zany izy. Ka tokony ho mentaliténao zany aza manaiky ipetrapetraka amin'ny toerana ambany zany. Aza manaiky iaigna amin'ny fiainam-panahy ambany zany. Aza manaiky iaigna amin'ny fiainana tsotsotra fa mangatà amin'Andriamanitra mba hanana fiainana lehibe, hanana fiainana goavana. Satria ny voromahery tsy tia zavatra ambany fa tia raha ambony. Iny tompo anenao. Ny farany ambany amin'ny karazana voromahery rehefa manidina de manidina 2 à 8 km d'altitude. 2 ka hatramin'ny 4 km makatra zany reo le farany ambany karazana aminazy rehefa magnemba. Teboka fahatelo, faefatra, ny voromahery ihany koa dia manana vision goavana sy lavitra. Manana vision goavana sy lavitra. Zany hoe grave be zany voromahery raha hitazagna lavitra. Ohatra izao aketo mahita raha lavitra be re, zany tokony fiainanao. Aza mijery zavatra akaiky ihany, fa ndana mba mahita ny fiainanao agny lavitra. Manana zany maso lavitra, satria ny voromahery de manana maso lavitra. Afaka mahita zavatra 4 km magnadidina anazy izy. 4 km aux alentours ny zavatra hitany. Zany hoe enao zany tokony hanana fomba fijery lavitra, fa tsy mariny fô. Mijereva zavatra lavitra, mijereva zavatra au profond, mijereva zavatra amin'ny fomba fijery positif. Satria zany ravagna ny karakterina voromahery. Ao amin'ny Genesis 13 ao 14 à 15 de mampianatra izy hoe any Abrahama ny rano nivoaka i Abrahama.
hoe jereva ozy ny kintana ny rano nitazany Abraham de ny tsara fa ny afahanao manana vision de mila misy zavatra isarahanao, mila misy zavatra isarahanao. Tamin'ny fotoana ny saraka tamin'ny lota Abraham de nampahitan'Andriamanitra zavatra izy amin'ny Genesis 13 io. Rehefa ny saraka tamin'ny lota izy nisy karazana séparation de ndray rehefa mahatonga atsika tsy mahita zavatra mafy, tsy mahita zavatra lavitra, tsy mahita zavatra tsara satria misy karazana fiainana tsy fohitsika ao, misy karazana fiainana zay tsy saratsika ao. Rehefa tsara amin'ny John 4:35 raha vakinao ny John 4:35 de mampianatra izy fa mila anananao zany io fijerin'Andriamanitra io, mila miala mahazatra ny olona ratsy vision dia mazava ho azy ratsy fiafara. Izy koa ratsy zany fomba fijerinao, izy koa ratsy zany fomba fisainanao, matetika regny karazan'olo regny dia ratsy fiafara. Teboka manaraka ny voromahery ihany koa dia tsy mba tia mihinana fatin-javatra, tsy tia mihinana fatin-javatra fa zavatra frais no hoaniny. Mazava ho azy fa tsy mpanao parazity izy zany. Ny voromahery avana de zay zavatra ny azainy igny hoaniny fa tsy mpanao parazity, tsy velogno amin'olo, tsy velogno amina hava, tsy velona mikatrikatramo, fa tegna mihaza hanina izy ary izy tsy mihinana fatin-javatra satria aminazy ny fatin-javatra de zavatra nalain'olo fa tsy nalainy. Izy zany tiany le zavatra nitadiaviny ihany no hoaniny. Mazava ho azy zany isika manana le karakterina voromahery, tsy mikatramo, tsy mandainga, tsy mamitaka ary tsy manao zavatra hafa mihitsy amin'ny fiainana. Zay ravagna ny karakterina voromahery. De aveo niteboka magnaraka ny karaktera tsara zay azontsika tahafana alaitsika amin'ny voromahery dia ny voromahery tsy mety ara-dalana amin'ny vorogna hafa. Ny voromahery tsy mety ara-dalana amin'ny vorogna hafa. Ny azy zany enao tsy ary mbola nahita voromahery miaraka amina vorondolo zany. Enao tsy mahita voromahery miaraka amina goaika zany, izy raiky fo, zareo samy voromahery fo miaraka. Donc zany eo koa tokony angalanao lesona. Raha kristianina ianao, tokony mba kristianina koa ny vadinao, tokony mba kristianina koa ny kamaradinao. Raha olona manambady ianao, tokony olona manambady no iarahanao miresaka. Fa tsy sanatria ny vava anao mpivavaka nefa ny olona akanao conseil olo-mpagnahody. Anao manambady namanao akaiky olo tsy manambady, zany zavatra zany tompoko de tsy mety. Vakio tsara ty lesona ity averimbereny mihitsy agny tokantragnonao agny fa ny voromahery de tsy mba mety ara-dalagna amin'ny vorogna hafa. Mba tongava saina riavana fa ny olona tsy mitovy fijery aminao tsy tokony ara-dalagna aminao, tsy tokony ho namanao, fa ny olona mitovy vision ihany tokony hiaraka. Raha ny olona anankiray zay ty manakina ny fivavahana zay ataonao, mandraisa décision, aza mandany lera aminazy tsony, mandraisa décision. Misy olona milaza tianao izy, misy olona milaza fa hanambady anao izy nefa ny fivavahana ataonao ny tsy tiany. Zany ve ny olona andeha iraiky aminao de mandinia zany. Allo mahitsy sala amizay tsika. Ary matetika ambetindresako zany ho an'izay mbola tsy manambady za ka andeha hitady vady na lehilahy na viavy, ndana mba mitady olo mitovy fijery aminao, ndana mitady olo mitovy finoana aminao, ndana mitady olona zay resy lahatra amin'ny fivavahana zay ataonao. Fa sahiragna riavagna ny vehivavy manambady lehilahy tsy mivavaka, sahiragna ny lehilahy manambady vehivavy tsy mivavaka. Aza manambady tarehy, manambady dia anjara voatendry de dinio tsara ny olo atao vady. Araky nefa nampianariko omaly, enao raha andeha anambady olo 30 taogna, zany olo 30 taogna zany tsy ho fantanao mihitsy agnatin'ny mois satria manana expérience 30 ans izy niaignany teto ambony tany. Ahoana ny andeha fantaranao azy agnatin'ny mois? Dikan'izany mila mifankafantatra, mila magnadiady enao, mila mijery tsara enao. Teboka anankiray farany amaranantsika anazy azafady alohan'ny farany, ny voromahery dia mazoto miasa, donc zany tsy kamo. En tant que voromahery n'Andriamanitra ianao tsy mila kamo, miasa ho an'Andriamanitra ianao, miasa ihany koa ianao mba hamelomanao ny ankonanao. Ka atsika de mahomby ny minitra manaraka ny fitondran'ny fanamasina atsika. Satria zao ny voromahery tsy hoe mahery manidina fa mahery magnara-drivotra. I rivotra io hainy magnaraka an'io. Raha vo iny fois ianao manaiky ny fitarian'ny fanamasina ianao, manaraka ny fitondran'Andriamanitra ny fiainanao, de ohatrany karaha mety zany dolo raha ataonao. Tsy hainao loatra ny mampety an'io fa le fanekenao hiaraka amin'Andriamanitra, fanekenao ny tenin'Andriamanitra, fankatoavanao zay karazana fampianarana atoranao, ireny mahatonga anao lasa karaha mety fora jiaby ataonao. Ka hitatsika eto fa ny fanamasina de mitovy amin'ny rivotra zay tokony arahana.
ary andeha izy izy ka tsoreraka satria inona mahatonga anazy tsoreraka magnara-drivotra. Epoka anankiray manaraka ny voromahery de manana fisainana mpanjaka, esprit royal, manana fisainana mpanjaka. Zareo tsy mba dindery zany. Ny voromahery tsy makota, ny voromahery tsy mba tia magnararoatra ny namany fa manana fisainana mpanjaka. Zany hoe agnaty saigninao izy de grand, agnaty saigninao izy de mahomby, agnaty saigninao izy de lehibe. Zay le fisainana mpanjaka. Tanao tsara zany fa ny voromahery de mailaka, mailaka. Ka isika zany tsy tokony ho kamo miasa ho an'Andriamanitra na inona irany andeha ataonao ndana atao. Ndray izy io tsy pasteur no miteny aminao fa agnaty saigninao agny misy raha ohatra ny efa mibana hoe za zany tokony anao an'izao, za zany tokony anao an'ity, fa atsika ndray tsy manao. Ka ao an-tragnon'Andriamanitra revagna tsy misy asa ambany karazana zany fa mitovy daholo. Na de ndeha ataoko hoe mpamafa tragnom-piangonana ary ny asanao, mitovy daholo ny asa amin'Andriamanitra. So misy mihevitra fa ny mpagnadio ny farany mpiasa ambany, tsia. Noho izany aza misy mihevitra ny tegna no ambony sy ambany zany fa mitovy daholo tsika ao amin'Andriamanitra. Amen. Amaranako azy ny voromahery dia mahazaka formation enjana. Zay ny mahavoromahery ny voromahery, mahazaka formation enjana. Jereo tsara fa ny voromahery rehefa andeha ampianatra ny zanany manidina, indesiny ambony ringiringy be agny, ambony tanety be agny zanany, ampiakariny farany ambony. De agny izy avotsony amin'ny vavany igny atsipiny. De eo le zanany kely mikepakepaka karaha le raha andeha vonigny regny. Or nefa tsy vonona izy amin'ny fotoana igny fa ampianarina manidina. Ndray koa zasenao mandalo ady sarotro, mandalo ady mafy de veritsika hoe minagnadigno atsika Andriamanitra. Tsia fa ny antony io ady atrenao io mampianatra anao manidina Andriamanitra. Fotoana anidinanao zao. Hitanao tsara ao ambadiky zao confinement zao fa ho lehibe ny ara-pananao, hitombo ny fononao. Ary jereo fa be da be ny olona zao lasa tia mikarokaroka, lasa tia mandiny javatra satria sarotra ny fiainana, mafy ny fiainana. Ny voromahery mila mahazaka formation enjana, mila mahazaka formation enjana ny voromahery. Eo zany le izy ravana. Ka ny voromahery rehefa ampianatra ny zanany manidina zao teo de alatsana aveny amin'ny ringiringy. Ohatrany hoe vonona nefa formation ihany io. Rehefa tsy mahay am'le izy de alainy ndray mandeha. Ohatra zany mbola tsy mahay manidina de alainy ndray mandeha de averina ndraiky, alainy ndray mandeha. Ka enao mila mahazaka formation enjana. Enao mila manaiky ny fitondrany tompo ny fiainanao. Reo riavagna ny karakterina voromahery anao amin'ny mahavoromahery anao tadidio le teboka maromaro ny zareko anao teo. Ka atsika relasena bavy tsy resy zany tsika fa mpandresy. Atsika lohany fa tsy rambony. Atsika natao ambony fa tsy ambany. Zasenao natao ankarena fa tsy mahantra. Enao io tononoko amin'ny anarany Jesosy ho afaka amin'ny fisainan'ny vorona tsotra ary anana fisainana voromahery. Tononoko amin'ny anarany Jesosy ny herin'Andriamanitra anafaka ny fatorana rehetra amin'ny fiainanao. Ny herin'Andriamanitra napatapaka ny zioka rehetra amin'ny fiainanao. Ny ninona karazan-javatra mamaritra anao, vahako amin'ny anarany Jesosy zany, vahako amin'ny anarany Jesosy zany. Oka ho mpandresy enao. Za de mitsotra anao mba ho tahin'Andriamanitra ny enao. Za de mitsotra anao mba hita ny falebiazan'ny herin'Andriamanitra ny enao. Za de mitsotra ny lalagna rehetra ny hiditra amin'ny fiainanao, oka hisokatra. Ho za hoe oka hisokatra, oka hisokatra, oka hisokatra amin'ny anaran'i Jesosy. Nizanizy enao miaino na etoka mba miandry zavatra, avotsotra eto ny fahasoavana ho amin'ny hafainganam-pandeha, ahatonga ny zavatra andrasanao io tonga faingany. Ny ninona zavatra manahirana ny sainao, avotsotra eto ny fahasoavana, ivadika fiadanana ho anao an'izany. Ny ninona zavatra mampalahelo ny fonao, avotsotra eto ny fahasoavana, oka ivadika fifaliana ho anao zany. Mitsodrano anao oka ho tahin'Andriamanitra ny enao, oka hita fitiany enao, oka hisandratra, oka ho mpandresy, oka ho lehibe fa tsokely. Rava ny asan'ny devoly amin'ny fiainanao, rava ny asan'ny maiziny. Reo karazana fankahalany olona, famosavina, vorika ataon'le ratsy, ravako amin'ny anarany Jesosy tsy manam-pahefana aminao. Tahin'Andriamanitra ny enao. Ho za hoe tahin'Andriamanitra ny enao io amin'ny anarany Jesosy Kristy. Tsy misy mahovany zany, satria ny Baiboly de milaza fa mahatony teny zay lokony vavan'ny mpanompo Andriamanitra. Tsy misy mahovany zany, satria ny Baiboly de milaza hoe ny tenin'ny mpanjaka ozy misy hery. Zay zavatra rehetra ny teneniko anao teto tsy zavatra pokaty fa miaraka amin'ny herin'Andriamanitra ary ho hitanao fa hiforona ho lasa zava-misy aminao zany.
tahiny tompontsika rehetra makasitraka anao nanaraka hatramin'ny farany misaotra mamerina fialantsiny na mifatapahana kely tegna gnelagnelany mino fa tsy mampanina anao zany a fa le FDB zany zaray koa igny tokony ifantohanao fa tsy hoe karaha tapaka karaha nanao an'izao fa tena araiso ampifaliana tsy misahatra moa za eto mamenao fogna numéro téléphone koa na misy anoratra na tsisy anoratra na isy andefa zavatra na tsisy andefa zavatra fa averiko fogna satria mety misy mila nyty numéro ty ihany agny hoagny 034 43 858 15 034 43 858 15 iny zany ampiasaiko igny mampiasa an'igny koa zany amin'ny WhatsApp mampiasa an'igny za amin'ny appel tsotra afaka mandray SMS misy zavatra rehetrarehetra igny afahantsika mifandray tahiny tompo ianao ary mino fa ianao le anisan'le anohana nyty fandaratsika ity za mino fa ianao le anisan'ny olona andefa crédit andefa vola anoavatsika internet amizay mba tsy tapatapaka ty zavatra ty tahiny tompo manokana ary faly za miaraka aminao aza atao raha mavignitra anao zany satria misy moko olo marary amin'ny raha karan'izany vao teniteneny hoe mandefa an'izao de fa soregny fony za mino fa tsy ianao le olona soregny amin'ny paster tahiny Andriamanitra ianao manaraka atsika ny fahasoavany. Be blessed.